Tedeman. Izy no hery. Tedeman. Izy no fanahy. Tedeman. Mitsolo ny lalana. Tedeman. Nitsonga Tredeman, namelona mono ny ady, nampiana ny hafavalony ringana avy tam'izany. Tsisy zany fandro mienjana, andro mpiady baba, andro anaty zavatra malama dibotraha hay lafa loha maro nanao velomany vatany aina maro no nivoaka ny tsy ampazona ka ny vatana rotika lofika mioka teo amin'ny tany ka hatramin'ny fanavy mipitsy tsy zay ny alany etreto. Mbola ao an-tsaina am'izao raha Tredeman, mbola ao an-tsaina ny apora sekoly sa mazaka dokodobo tsy taiza zay mazamandrasarasa ratsy amperinasy faika atsatiko ny sabatra navotsitra azan-tanako tsatsary fatozoko hatrany hatrany ny any lalako lalana ny diaviny mpiady fahavalo arahana telo mitsamy mpiady vafidy anaty valo ny valiny fahavalo iantso vonjy samy hitsoka ilefiletika anaty lavabato zay ikoka amoka no miletika na ny sokina azy ivoaka rehefa na mbola velona seto sisiloka ivoaka iola ny avako faly fa tonga joba tamy andeha tsapitsapy aty amina nefa najoba azy ka tsy milay ty ha fa mamadika ha tiako de tiako zay sena la. Tedeman. Izy no hery. Tedeman. Izy no fanahy. Tedeman. Mitsolo ny lalana. Tedeman. Teo ambony tendrombohitra indreo fanahy barakay ofeko le tekniky anankiray ino ampisondrotra anao anisan'ny Tredeman samy fampijaliana fa tenako hatramin'izay tao fampiakarana fanahy akatrambony no fahatenako hatramin'izay taratro masoandro fa posaka ny heriko ty nanambara faratapony heriko nanamarina ny tena navoaka ho vavako mabiby tsy masika ratsy maratry kaza misoso zanaka mpanjaka raha resaka laka efa hely masaka nanjaka ara-batana efa nilozany, ara-panahy efa nilozany ka ny fiainako misokatra, ny fanahiko vonona ikotrana kotrana tompony hery masoandro mody nefa manambara fa tsisy ny lafatra ka ny ao ambany fadidiko tsy maintsy mezaky niakatra mazava ny fanambarana manisy akolo sabatra fahazavana satria koa masaky efa nandray tanana ka namaro ohatran'ny kintana asa mpanenjika indrisy fa tsy maintsy aoriana ny enjehana ka minoro mpianatra ary tia ny teny fifandraisana fa raha indro fa andao ny vatana, andao ny hery de indro ny maso tokana ao anaty teny lafi-pahendrena anokatra ny lalana zay ataoko ny marina zay inoko ny inoko no hery, hery tsy ho very, ny vatako de hery, fanahiko de hery, ny saiko de hery ary izao tontolo miporofo ny tanjako, tanjako no heriko, voafehako izay ataoko satria inoko izay no inoko, minoa. Tedeman. Izy no hery. Tedeman. Izy no fanahy. Tedeman. Mitsolo ny lalana. Tedeman. Tredeman tsy lofika ny tenako hitondra fanafana ho an'izay mila fanafana mba ho maripototra marina lalana tokony isorana ss vonikady amin'ny fanakana no fandreseny tenany ara-moraly ny fitaovam-piadiana anoerana any ankilany amin'ny fomba mendrika ko double guerrier de Shaolin mandresy mandrendrika amin'ny fomba tsy takatry ny saina nefa tsy akory ny fifandonana ara-fizika manoloana ny adversaire fa ny firindram-piarahamonina, ny fandeferana ara-tsaiko, fanjanahana hoentina mandresy amin'ny teknika vita tetika sy maty paika. Tredeman hipetraka ho Shaolin amin'ny fandrosoana voninahitry ny sekoly sabatra eny an-tanana famirapirata ny fanjakany valo fa sy ny fahavalony antoka fony ny fisaina fitsatony zay ny fipokany zay ny akony fa lala loatra ny pouvoir keto amin'ny seza fiandrianako irovako ny vonahako fa ny asaina miady hypnotisme ara-nofo miampy fandrekirekena fomba fiasako, fomba fiasako, fomba fiadiko, fomba fiadiko hoery miafina sy mistery amiko rery ihany fa zay ma grand maître ny grand maître ko double traikefa sy famatorana ko tadidiomasina andro androany Tredeman hoery fiarovana sy fanamboarana sekoly sabatry ngeza double ko mavesatra ao amin'ny adiko mipekotro marolatra Shaolin Tredeman Shaolin grand maître.